Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavage Kiri, voninahitra ny tontolo andronao. Manombotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponibles dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Techno manolotra ho anao ny Le JT. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10 manolotra anao. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Salam. Assurance Sam vous présente Le JT. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Ny tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao. Le JT. La Galerie Feima ouvre ses portes en plein centre-ville d'Analakil. Tout est réuni dans ce centre commercial moderne. Venez vite nous visiter. Galerie Feima, Ali, qualité et prix. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Marabanao izay mijery ny fampalam-baovao eto amin'ny Le JT amin'izao takariva ny fahatelo ny volana desambra 2020 sy 2020 izao ireto avy ireo lohatenim-baovao. Nisedra olana teo amin'ny fikorontanana ny tambazotra ny fanontana ny ivitoerana famoahana ny permis biométrique ety Amboda efa miverina amin'ny laonya nefa ny fanontana izany. Yakatra fitsarana rahampitso i Jean Edy Mamirina na Edy Bois de Rose maromaro ireo vesatra anenjehana azy ankoatry ny fanondranana andramena antsokosoko. Mangataka ny fampitahan'ireo lisitra nampiasaina tamin'ny fifidiana solombavam-bahoaka sy ny fifidiana munisipaly farany teo ireo kandida nirotsaka tamin'ny anaran'ny Antokotiko i Madagasikara teto Antananarivo. Anao etsika fanairana ny vodrina otrikafo amin'ny alakamisy 20 desambra araka ny fanazavana voaray dia ho fametrahana ny fiandrianam-pirenena manoloana izao tontolo izao no anton'izany. Salama tsara koa sy navalona sy ny reniny ny zazakely izay teraka andalana teny Antanimena Omaly nanaraka fitsaboana teny amin'ny Centre Karma Antomadinika izy ireo inavaly izay zaza fahenina amin'ireo raitapo aminy. Tsy manderaka ny tokony izy ny fivoriam-beniny ireo firenena mikambana ao amin'ny OTAN amin'izao fotoana izao noho ny fifandirana maro samihafa. Ireo ny vaovao isan'ny hoarahanao sy ho atolotra anao atao anatin'ny Actu ary manasa anao ihany koa izay hijery hatramin'ny izany hatramin'ny farany. Andao aloha arahantsika ny à la une. L'IMT is an international private university. Pour nos bacheliers, travailleurs nationaux et étrangers, l'IMT vous offre 3 filières dispensées avec triple spécialité. Nsedra olana vokatry ny fikorontanana ny tambazotra fanontana ny ivitoerana famoahana ny permis biométrique etsy Amboda efa miverina amin'ny laonya nefa ny fanontana izany raha ny fanazavany lehibe ny sinina ampy ho an'ny 5 taona manaraka kosa ireo tahirina fahazondalana amily biométrique hoy ny fanazavany orinasa izay miandraikitra ny famoahana sy ny fanontana izany raha toy izy ka nandiso ny tsao milaza ny fiatoan'ny famoahana izay permis biométrique izay.
tsy marina ny filazana fa miato hatramin'ny volana janoary 2024 ny famoahana permis biométrique ho an'ireo nanao fangatahana hoy ny lehibe ny centre immatriculateur ety Ambohida. Nisy ny fikorontanana teo amin'ny tambazotra nahatonga ny fandaminana amin'ireo fakana permis sy carte grise araka ity famplazana navoakan'izy ireo ity saingy efa niverina amin'ny laoniny izany. Nisy olana kely fotsiny zany tamin'ny herinandro lasa teo olana ara-teknika izy io fa manoloana ny ely sy tsao amin'ny tambazotra sosialy sy gazety sasatsasana zany dia manambara ny tenako fa verina miloana ary efa mizotra amin'ny ara-dalàna tokony izy ny famatsiana permis carte grise eto anivon'ny centre immatriculateur. Miasa avokoa ireo sima enina manerana ny nosy ary tsy manan'olana eo amin'ny famatsiana ny orinasa Efalumaday izay misahana ny fanontany. Mandiso ny vaovao milaza ny fahatapahan'ny famatsim-bola avy amin'ireo mpiray ombony anto-karateo ny Efalu. Eo Ambohida raha miteny zareo hoe tsisy permis tsisy carte grise eo izay orinasa Efalumaday dia mametoky fa nahatrany amin'ny 2023 ary ny permis sy ny carte grise dia manana be dia be tsika ary tsy ho lany izany. Ny fanondina fotsiny hoe ho avy ry vahoaka malagasy izay tokony haka ny permis carte grise io rehefa feno 20 taona tokony alana amin'izay reny ilay numéro vahiny avy any ivelany reny tokony alana amin'izay reny WWVT reny satria isika malagasy dia manana ny carte grise isika malagasy ary tsy ho lany reo. Izany hoe misy hatrany amin'ny 5 taona manaraka nefa stock ato amin'ny orinasa Efalu Madagasikara. Nanambara ny tompony andraikitry ny simy eny Ambohida fa efa mivoaka ihany koa ary azon'ny tompony alaina ireo permis sy carte grise ho an'ireo nanao fangatahana tamin'ny volana Jiona hatramin'ny Oktobra lasa teo. Fayakatra fitsarana rampitso i Jean Edy Mamirina na Edy Bois de Rose. Ny fitsarana manokana misahana ny ady amin'ny fandrana antsokisoky ireo sarobidy no miandraikitra ny rara maromaro ireo vesatra hiapangana azy akoatra izay fandranana andramena antsokisoko izay. Mitatitra ny Antsipriam-baovao Sonia Andrianirina eo amin'ny sariny Rivonirina Tekaleo. Valvolana ty aoriana ny samborana ny Jean Edy Mamirina na Edy Bois de Rose teny Vandry ny volana febroary lasa teo. Fantatra kehitriny fa hiakatra fitsarana rampitso alarobia 4 desambra ny tenany. Marihina fa nidoboka teny tsy hafahavy hatrany ety farany taoriany ny samborana azy. Efa nisy ny fianoany ny fitsarana azy voalohany tamin'ny 9 martsa lasa teo. Ny fitsarana manokana misahana ny ady amin'ny fandranana andramena antsokisoko no miandraikitra ny raharaha. Ankoatra ny fandranana andramena antsokisoko dia isan'ny vesatra anenjehana azy ihany koa ny famotsim-bola. Andrasana araka izany izay vali ny didim-pitsarana mahakasika ny Edy Mamirina mandritry ny fotoam-pitsarana azy rampitso izay. Nitoy ny famparam-baovao rehefa avy eo aoriana ireto dokam-barotra ireto. Ny akon'ny fifidianana avy hatrany no anohizana izay fampiram-baovao izay mangataka ny fampitahana ireo lisitra nampiasaina tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fifidianana munisipaly farany teo ireo kandida nirotsaka tamin'ny anaran'ny antoko tiako i Madagasikara. Isaky ny birao fandatsaham-bato ny tokony anatanterana izay fampitahana izay hoy ny kandida ben'ny Tananarivo Randriamasinoro. Maro loatra ny tsy fihetezana tsy karitra izy ireo tamin'ny fifidianana ndraisan'ny anjara raha ny fanazavana ny antokotima izay ao anatin'ny fanangonana ireo porofo mifandray amin'izay ihany koa. Tsy andry ny fivoahan'ny vokatra ofisialy tamin'ny fifidianana farany teo ny antokotima anaovan'izy ireo antsoavo amin'ny fisindreo tsy fihetezana marobe nandritra ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina natao ny herinandro lasa teo. Angatahany kandida ben'ny tanàna teto Antananarivo Rina Randriamasinoro ny fampitahana isaky ny birao fandatsaham-bato ireo lisitra nokitiana farany tamin'ny 5 Mei 2024 nampiasaina tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka sy izay nampiasaina tamin'ny fifidianana munisipaly. Araka ny fanazavana
ny fanabotsonana lisitra sy ny fanesoran'ireo efa nananjon-fidy tamin'ny solombavam-bahoaka no isan'ireo tetika lehibe indrindra nanodikodinana ny fifidianana farany teo nandraisan'izy ireo anjara. Ary mangataka apabe maso ho an'ny senia amoaka ny liste émargé tamin'ny député sy ny communal teo atao confrontation. Tsy mikatsaka fa tsy ny mangarahary tsika. Za tsy miteny hoe ataovy maresy raha kotona ataovy maresy raha be fa le fifidianana mihitsy aloha nijerena hoe ara-dalàna ve misy lalàna roa reto namaritra ny lisym-pifidianana dia tokony tsy iova amin'io lalàna io zany tokony tsy ivona amin'io ary raha tena nanara-dalàna tsara ny seni teo amin'ny fikarakarana azy tsy sakana mihitsy tokony tsy amoana an'izay liste zay. Tsy mitombona ihany koa ny fifanalaviran'ny isambato ny kandida be ny-tanàna sy ny mpanolotsaina ny antoko-tim hoy izy ireo androany. Raha ny lojika tokony misy dia zay nifidy an'ny mera rina dia tokony hifidy anay mpanolotsaina. Ny mampalahelo anefa dia ny hoe maninona no mifanalavitra lay isambato tamin'ny mera sy tamin'ny mpanolotsaina tim. Reny zavatra reny dia manam-pirofo fa misy zavatra amboamboarinao ary raha nijerena ny zavatra ny somaly dia tsy fantatra zay atahorana na inona dia nahidina ny salanisa azo ny mpanolotsaina tim fa napekarina ny ray ny salanisa azo ny mpanolotsaina IRK. Zo ny kandida ny mangataka ny fampitahana ny lisitra ka tsy tokony ametrakolana amin'ny fanatanterahana izany ny seni ho iatran'ny kandida ny tim Rina Randriamasinoro. Efa mandeha teo ny fitoriana ataon'izy ireo ary efa andalana ny fanangonana pirofo mampiseho izay tsy fisiny ny mangarahara nandritra ny fifidiana teo izay raha ny fanazavan'ny antoko hatrany. Famitana ny larana voalohan'ny vonjimaika ao amin'ny komina Ambohimangakely kosa ny kandida tsy miankina Radafy Thierry nanamafy sady ny fandreseny tamin'ny fifidianana be ny tanàna teo ny fahatongavan'ireo kandida sy ny solotenan'ireo kandida miisa 5 izay ny fanandrina taminy nanotrina azy ny sabotsy lasa teo nahatsikaritra tsy fetetana ny kandida Radafy Thierry nandritra ny zotra-pifidianana ary nanamafy fa iroso hatrany amin'ny fitoriana mikasika ireo tsy fanarahan-dalàna ny atao Ambohimangakely na eo aza izay fitarihany vonjimaika amin'ny isambato azony izay. Manana fito amby 320 isanjato amin'ny vato ny kandida be ny tanàna Ambohimangakely Radafy Thierry Bota, kandida tsy miankina ny toerana raha ny vokatra vonjimaika avy amin'ny vomiera maleo tena mizana ny fifidianana. Manaraka azy amin'ny elanelam-bato arivo mahery kosa ny kandida natolotry ny IRK izay efa be ny tanàna teo aloha. Ny aiko sady ny fandresen'ny Radafy Thierry ireo mpifanandrina taminy izay tonga sy nandefa solotena tamin'ny fisaorana ny vahoaka Ambohimangakely na totosa soamantsara ny adidiny tamin'ny fifidiana farany teo. Mitarika ny larina voalohan'ny vonjimaika toraka izany ihany koa anefa ireo mpanolotsaina mitovy rian-kevitra amin'ny Radafy Thierry. Isan'ireo fanampy napetraky ny kandida lana fahadimy natolotry ny tsy miankina ny fanovana tanteraka ny tantarany Ambohimangakely amin'ny alalan'ny fampandrosoana nampanantenaina. Ny tena kristianina tena tsy miady amin'izaniza fa ady kilalao ohatra hoe ady pirala reny andresy tsy akoraina ny maresy tsy obiana ary raha te hampandroso tanàna amiko dia tsy tokony ady amin'izaniza fa raha sina daholo ny hevitry ny be sy ny maro dia iny no tena hampandrosona anazy ary afaraka teniko tamin'ny voalohany vonona hiasa miaraka hiasa amin'ny rehetrarehetra vonona hisokatra amin'ny rehetrarehetra raha volona vonona ny ampandrosan'ny komina Ambohimangakely. Isan'ireo nahatsikaritra tsy fahatombana sy lesoka maro tamin'ny fifidianana ndraisany anjara ihany koa anefa Radafy Thierry ary nilaza fa tsy hemotra amin'ny fanaporofony izany mba hisiany fahadiovan'ny fifidianana tanteraka sy ny mangarahara amin'ny safidim-bahoaka. Ny sabotsy lasa teo no nandrorany ombienina nanaovana nofikena amin'ny tampihavanana ho fisaoran'ireo vahoaka Ambohimangakely tamin'ny fahatongavana maro nandritra ny fifidianana. Fanao etsika fanairana ny vondrona otrikafo amin'ny alakamisy 12 ny volana desambra ho avy izao araka ny fanazavana voaray dia ho fametrahana ny fiandrianam-pirenena manoloana izao tontolo izao no anton'izay fivoriam-be izay tsy fidianana fiaviana ny fanatanterahana ny etsika fa na ny malagasy rehetra iray manontolo dia tokony ampiseho ny firaisan-kina raha ny fanazavana. Rodin Menjanary sy Stéphane Rakotomalala no mitondra ny vaovao.
Efapolo taona izao no nanambarany ny firenena mikambana fa ny Madagasikara ireo nosy malagasy manodidina azy. Ho an'ny fikambanana otrikafo, ny amerenana ireo nosy ireo no lahara-pahamehana, ny anavaozana azy kosa no anjara ny malagasy sy ireo hevitry ny olom-pirenena rehetra. Fa ny mahakasika ny tantanana azy rehefa avy eo tsika indray no mahita sy afaka miady ny tombontsoantsika ao anatin'izay zavatra izay, na ananantsika ny fitaovana na tsy ananantsika ny fitaovana, tsy an'ny olona atsika ireo verina amintsika ireo. Anatanteraka hetsika ho fanamafisina ny dingana fangatana natao ny filoham-pirenena ny vondrona otrikafo ny alakamisy 12 ny volana ho avy izao etsy amin'ny kianjana Ambohijatovo. Izany no natao indrindra anentanana ny malagasy rehetra ny mahazava-dehibe ny fiandrianana pirenena. Tsy tokony hisy hipetrapetraka intsony fotoana zao anaovana ny tolona io satria ny an'ny fitonam-panjakana frantsay hatramin'izay dia ny hoe manaiky matotsy miteny. Anjarantsika rehetra zany ny mametraka ny mba hisiny zay atao hoe firaisakina masina zay. Anjarantsika rehetra ny manentana ny malagasy. Tsy ahivina fa efa misokatra eny anivy ny ministeran'ny raharaham-bahiny ihany koa ny fametrahana ny antotan-kevitry ny olom-pirenena tsirairay mahakasika ny nosy malagasy ireo. Hatreto mbola vitsy ny nanatitra izany teny amin'ny raharaham-bahiny. Fa firenena 12 faharoa amby roapolo eto Afrika no manao ny fanadihadiana mikasika ny anjara asan'ny fiarahamonim-pirenena eto Afrika. Ho an'ny Madagasikara dia efa manomboka mahazo lanja raha ireo fiarahamonim-pirenena ireo manoloana ny fanjakana sy ireo mpiara-mombonantoka aminy ihany koa. Araka ny fanazavana voaray dia isan'ny manana anjara fitenenana izy ireo ho fanatsarana ny fampandrosoana ny firenena iray. Rodany Menjanary sy Stéphane Rakoto Lalatrany. Isan'ny manana andraikitra lehibe ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fanambarany sy ny heviny manoloana ny zava-misy eo amin'ny firenena. Ny tena anjaran'ny fiarahamonim-pirenena voalohany indrindra raha ny fantatra dia mijoro manohitra ny tsy mety tsy kariny eo amin'ny fanjakana sy ny tompona ndraiky mpanjakana. Ohatra misy tsy mety na ataon'ny fanjakana dia mijoro izy manda miaro an'izay. Satria koa manao ny toetra ny fanjakana dia manaiky fotsiny dia mety ry fanjakana. Mihatsara ny toerana misy ny fiarahamonim-pirenena eto Madagasikara raha ny fanadihadiana natao niakatra ny lanjana izany manoloana ny tompona ndraiky mpanjakana sy ny fiarahamonina satria raha ny nambara ny tompona ndraikitra efa manomboka hainon'izy ireo rehefa miteny ny zavatra tsy mety ataon'ny fanjakana. Ny fidiana azy aloha zany dia efa mihatsara ny toerana. Izany hoe manomboka efa hainona izy manomboka efa hatsona ry zareo. Dia afaka mitondra ny heviny izy zany afaka mitondra ny teniny. Ho an'ireo fiarahamonim-pirenena tokony hifarimina ny tsirairay ho an'ny fampandrosoana ny firenena. Tanjona ihany koa ny mbola hampiakatra izany lanjan'ny fiarahamonim-pirenena izany mba hoanana ny lanjany tokoa ny hevitra avokan'izy ireo. Fa isan'ny vaovao izay nanaitra ny sainy maro ny fahitana ramatoa izay teraka teny amoron-dalana teny Antanimena Omaly. Nanantona azy ireo ny mpanao gazety nahita amin'ity andro any ity salama tsara ilay rem-pianakaviana sy ny zanany. Nisy nanatra teny amin'ny toeram-pitsaboana izy ireo Omaly ihany. Nanansoatra ihany anefa ny fikarakarana raha ny fanazavana izay nomeny ireo mpitsabo tsy misy ahina kosa ny toe-pahasalamana izy mianaka. Ankehitriny taoriana izay fandraisana antanana izay navalina no anaran'ilay zaza voateraka teny amoron-dalana ho an'ny Omaly ary milanja 2 faingo 10 izy. Vaovay izay tateriny Jasiel Anjara Feno sy Rivinirina Tekaleo. Velonena Soamatsara Ilandy sy navalina zanany la rem-pianakaviana teraka amoron-dalana tetsy Antanimena Omaly. Tsy nampoiziny hoe efa fotoana tokony haterahany io Omaly io raha nambarany. Mitantara ny zavanitranga ramatoa. Tapoka le izy karaha mamitoana entan'olona eo amin'ny tany eny eo. Izy aloha manotenenka izy tao alohany io madama hoa ohatrany mararary aho fa tsy afaka matoana ny entanareo aho fa midadava ho aho olona dia hay hoe ozy ndry marary ndry dia lasa nandeha. Teraka Soamatsara ity zanany lahy kely ity taorian'izay. Olona tsara sitrapo no nitondra azy tety amin'ny toeram-pitsaboana Karma ety Atomadinika. Efa teraka ilay zazakely fa tety vao nataony fikarakarana rehetra toy ny fanampahana tadipoitra sy ny sisa ho ireo mpitsabo.
nampiaya ihany ny toe-pahasalaman'izy mianaka tamin'io omaly io nanao izay azony atao kosa ireto mpitsabo ireto. Natao délivrance le mama zany hoe le placenta zany taty anaty salle d'accouchement vao navoaka dia efa nahazo ny premier soin rehetrarehetra antonan'ny olona teraka izy zazakely koa ohatr'izay nasiana prévention en infection ary izy nasiana antibiotika. Manano tena ilandy ankehitriny raha ny fitantarany ny fianakaviany no mikarakara azy aty amin'ny toeram-pitsaboana amin'izao fotoana. Zanany fahaenina nefa ity natera ny omaly ity. Afaka 2 andro izy ireo no ivoaka ny hopitaly araka nambaran'ireo mpitsabo. Salama saina tsara ity renim-pianakaviana ity raha ny fanamarinana nataon'ireo mpitsabo hatrany saingy mamy kosa izy tamin'ny fotoana nahaterahany ka natonga azy ho tsy tompony tenany tamin'io fotoana io. Fa maro amin'ireo koba sy sakafon-jaza ampiasaina eto Madagasikara no tsy mbola mahafeno ny fenitra ilain'ny fitombon-jaza ara-dalàna hoy ny birao ny fenitra eto Madagasikara tetikady iray izay entina anafoanana ny tsy fanjarian-tsakafo izany raha ny fanazavana voaray. Rodin Menjanahary, Stéphane Rakotomalala. Tsy manaraka ny fenitra ilain'ny fitombony ankizy ny koba sy lafarinina ary sakafon-jaza ampiasaina eto Madagasikara hoy ny birao ny fenitra eto Madagasikara. Araka ny fanazavana nomeny izy ireo dia mila mahafeno fepetra vao tonga amin'izany hoe manara-penitra izany. Miainga amin'ny fanamboarana azy tonga hatrany amin'ny fikarakarana ary ny fomba fihinanana azy. Ao daholo ny atsapiriany nataoko hoe ny teneranao moa filazana azy hoe ny tahany rano tokony hita ao anatina koba maina anankiray na ny consistance ny arihatra ny tokony tsy hisy microbe ohatran'izao ao anatiny tena ao anatiny eo zany ahitana hoe firy ny ataoko hoe ny hery tokony hoentiny. Tsy ampy ny fanabeazana ny olom-pirenena mahakasika ny fanomezana sakafo ny zaza ho amin'ny fitombony raha ny fanamariana hitan'ny birao ny fenitra eto Madagasikara. Isan'ny fomba iray ahafahana manafoana ny tsy fanjarian-tsakafo izany ho hatrany izy ireo. Raha ho an'ny zaza 9 hatramin'ny 420 volana ohatra tokony hihinana sakafo manome lanja 10 kilokaloria ho antoko ny fitombony. Fomba anankiray koa ahafahana mampiatra an'izay norme zay sy ny fanentanana zany ny midirana amin'ilay atao hoe certification izay andalam-pametrana zay moa tsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao satria certification zay dia misy zany ny marika izay apetraka amin'ny vokatra zany mba ahafahan'ny mpanjifa tonga dia mahafantatra sady fa ty vokatra ty dia vokatra manara-penitra. Raha ny tarehimarika mbola ahitana faritra maromaro eto Madagasikara manana taha ambony amin'izany tsy fanjarian-tsakafo izany. Isan'ny tetikady iray mahomby ny fampiarana ny fenitra amin'ny vokatra fihinana eto Madagasikara. Fatahorin'ny fifaninana ho an'ireo ankizy mpikaroka dia ny roso tamin'ny fizarana ny loka sy ny mari-pakasitrahana ho an'ireo voka-pikarohana izay mendrika indrindra androany ny UNICEF nampiavaka ny fifaninanana ny fampiasan'ireo ankizy ny sisan'akora ary ihany koa ireo plastika navadika ho vokatra azo ampiasaina fihetsika izay entina hiarovana ny tontolo iainana sy hanentanana ny rehetra hikajy izany ihany koa andehary hoentin'ny Sonia Andrianirina sy Rivinirina Tekaleo ny antsipirian'izay. Kifafa, seza, haingon-trano isan-karazany vita amin'ny tavoahangy plastika, sombiny tamin'ireo asa fikarohana nataon'ireo ankizy tato anatin'ny concours des enfants chercheurs. Nizara ho 3 araka ny sokajy taonan'izy ireo ny fifaninanana. Izy mianadahy-kely ireto avy amin'ny fikambanana Enda no nandrombaka ny amboara teo amin'ny sokajy taona 10 hatramin'ny 12 taona. Ireto kapa kely ireto no isan'ny sanganasan'izy mianadahy. Pantofla na kapa fetina ao an-trano. Ny akora nanaovanay azy zany dia boritra zany dia tavoahangy. Ny boritra izay mampalefaka azy azo anaovana dia ny tavoahangy manenjana anazy dia ny voro-damba mba atao fonony salan'izao dia ny tadiny zany lamba natao lokona sainam-pirenena dia ndrandrano. Zay amin'ny boritra nanamboavanay azy zany dia fonina godiana ao am-pianarana dia tsy ilay atsony dia tavoahangy no fivampana be tsy ilaina atsony dia misy an'ilay zone ireny ao aminay mpanao mpanjaitra dia ireny nalaina
dia tao ampianarana ny fitaovana sy ny ilaina rehetrarehetra salan'izao. Nidera manokana ny talenta ananan'ireo zaza malagasy androany solitena ny UNICEF eto Madagasikara. Moi, jusqu'à aujourd'hui, j'ai encore rien créé. Za m'izao tsy mbola navita namorona na inona na inona. Tena navariana ary natalanjana ny nahita an'ireto zavatra nataon'ireto ankizy ireto. Nainga avy amin'ny fampiasana sisana akora sy plastique. Opportunité de voir que donner une opportunité à un enfant, il est capable de créer des merveilles. Manan-karena ankizy manan-talenta Madagasikara, fa ny olana dia tsy fisian'ny fanohanana azy ireny. À qui il manque seulement l'opportunité. Tanjon'ny fifananana ny izara mirehetra ny fietsika nataon'ireto ankizy ireto iarovana ny tontolo iainana. Raha nambaran'ny solitenan'ny UNICEF hatrany dia santatra mbavarano ihany ny androany fa mbola ito amin'ny taona ho avy eo ny fifananana. Famandray ny andiany faefatra ny hetsika ho an'i Kristy izay tanterahana ao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Toy ny efa fanao isan-taona dia isy ny foara izay ahitana ireo trano eva maro be isan-karazany mandritra ny efatr'andro tanterahana izay hetsika izay manomboka ny 5 hatramin'ny 8 ny volana desambra ho avy izao. Isany koa anefa ny rindran-kira lehibe izay arahana amin'ny tarika TDL, ny tarika ny avo ary ny fefy taninanandrano amin'ny zoma ho avy izao. Andeha rahantsika ny mahakasika izay. Nanomboka androany ny fananganana ireo trano eva miisa 50 izay hita ao amin'ny hetsika ho an'i Kristy andiany faefatra. Ahitana ireo karazan'entana rehetra ilaina indrindra amin'izao akatoko ny fety izao. Isy ihany koa ny fialamboly isan-karazany amin'ireo fotoan'ireo. Ahitantsika an'ireo secteur d'activité maro isan-karazany zany. Ho antsika tia miantsena, ho antsika tia miala voly rehetra dia misy ny zavatra rehetrarehetra ilaintsika. Hatramin'ny fanomanana ny fetin'ny krismasy sy ny farany taona dia hitantsika ety daholo. Tsy adino ihany koa fa isy ny fampisehoana lehibe iarahana amin'ireo mpanakanto ara-pilazantsara ny zoma fahaenina ny volana desambra. TDL, tarika ny avo ary ny fefy taninanandrano no tonga hanafana ny sehatra miaraka amin'ny ho an'i Kristy amin'ny fotoana io. Manentana manokana androany zahay anjifa mialoha ihany koa isika ny tapakila ho amin'ny fidirana amin'ilay concert ataon'ny zoma iarahantsika amin'ny TDL sy ny groupe ny avo ary ny fefy taninanandrano. Maimam-poana ny foara ho tanterahana mandritry ny efatr'andro. Atao andrehetra ihany koa ny fitsidiana ireo trano efa marobe ny manizy ireo. Ny rindran-kira amin'ny zoma kosa dia efa azo jifaina eny amin'ny super muzika Analakely ny tapakila ho amin'izany. Fa mbola misy ihany koa anefa amin'ny andro ny fampisehoana. Any ivelany tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fivoriam-ben'ny ireo firenena mpikambana ao anatin'ny OTAN amin'izao fotoana noho ny fifandirana isan-karazany izay ny miteraka korotana ankehitriny ny lahateny izay nataon'ny filoha frantsay Emmanuel Macron izay noraisy ny fikambanana ho toy ny fanimbazimbana misy amin'ireo firenena mpikambana amin'izao fotoana izao no mikasa hisitaka noho ny tsy fitovian-kevitra maro samihafa. Jasiel Anjarafeno no mitondra izay vaovao izay. Interview jeté un pavé dans la mare. Mihitatra be ny fiatraikan'ilay teny nataon'ny Emmanuel Macron filoham-pirenena frantsay herinandro vitsylasa izay nanambara hoe toy ny miaina ao anaty favoazana ara-tsaina ny OTAN ankehitriny. Fiezateny niteraka disadisa-goavana amin'ny fikambanam-be ara-tafika n'ireo firenena 720 mivondrona ao amin'ny fifanarahan'ny Atlantika avaratra na ny OTAN izy io. Efa nanakina izany voalohany ny filoha Turka Erdogan izay nandefa afatra mafonja tamin'ny Emmanuel Macron manao hoe ianao no tokony andiny tena tsara andrao efa misy favoazana ara-tsaina. Naneho ny heviny ihany koa ny filoha Amerikanina Donald Trump fanambarana tena manahirana ary tsy ampiheverana ny fandraisako izany manoloana ireo firenena 20 hafa mandrafitra ny OTAN ho izy. Teny tsy misy fanajana, mbola misy olona hafa ankoatran'ireo zareo frantsay mila ny fanampiany OTAN. Zava-doza ho anareo frantsay io fanambarana io hoy ity filohan'ny Etazonia ity. 70 taona tokoa izay no mijoroan'ny fikambanam-be ara-tafika n'ireo firenena mivondrona amin'ny fifanarahan'ny Atlantika avaratra na ny OTAN. Miaona ao Watford, Angleterre ireo firenena mpikambana rehetra amin'izao fotoana. Manamarika ity fivoriana ity ny tsy fitovi-kevitra samihafa miteraka fiolonolonana amin'ireo mpitondra fanjakana.
misy amin'ireo firenena mpikambana no efa mikasa ny tsokan-dalana ankehitriny toa ny États-Unis. Isan'ny tanjona tamin'iny namoronana ny OTAN anefa ny ambitsarana ny fifandirana samihafa miteraka raha mandrika manerana izao tontolo izao. Le président américain a ajouté qu'il avait l'intention de parler directement. Vaovao iray isam-pirenena hatrany eo amin'ny pejy fanatanjahantena kosa voaositra ho mpilalao mendrika tamin'ity taona 2024 ity Lionel Messi natolotra azy omaly alina ny baolina volamena na ny Ballon d'Or izay fanenina no nandraisany izany. Reharehako ny fananana ireo hoy Lionel Messi rehefa nanontaniana. Fanavim-baovao. The Ballon d'Or France Football 2019 is Mr. Lionel Messi. Efa taona ty aoriana niverina amin'ilay kitany baolina kitra argentin Lionel Messi indray ny baolina volamena. Izy no voafidy ho mpilalao mendrika tamin'ity taona 2024 ity. No tanterahana tao Paris alina izay lanonana makotrokotroka izay. Ity ny baolina volamena fahaenina azon'ny Lionel Messi tao anatin'ny 10 taona monja. Tena tsy noeritreretiko tamin'ny voalohany hoe azo zany baolina volamena zany a. Efa enina izy amizao. Tena faly manana ireo ary ariako izany. C'est une grande reconnaissance qui me rend très fier. Raha ny filaharana navoaka ny FIFA tamin'ny fifidianana natao dia i Lionel Messi no voalohany mazava ho azy, manaraka azy ilay teratany hollandais Virgil van Dijk, any amin'ny larana fahatelo no misy any kitana portugais Cristiano Ronaldo. Tany amin'ny larana fahaefatra vao hita i Sadio Mané, ilay teratany sénégalais isan'ny namiratra tamin'ity toam-pilalovana ity, ary manarakaraka azy i Mohamed Salah égyptienne. Ho an'ny sokajy vehivavy kosa dia ilay américaine Megan Rapinoe no voaositra ho mpilalao mendrika tamin'ity taona 2024 ity. Voafidy io alio ihany koa ny mpiandro tsato-kazo namiratra indrindra tamin'ity toam-pilalovana ity, Alisson Becker brésilienne, milalao amin'ny clubany Liverpool ao Angleterre. I Lionel Messi izany no an'ny mpilalao voalohany manana baolina volamena miisa enina teo amin'ny tantaran'ny baolina kitra iraisampirenena. 23 taona ny lehilahy ankehitriny, mbola manohy ny lalao, kapiteny ao amin'ny klubany FC Barcelone ao Catalogne Espagne, no sady kapiteny l'équipe pyrénéenne argentin ihany koa. Défenseur de Liverpool Virgil van Dijk et son rival de toujours Cristiano Ronaldo 3e. Vainqueur du championnat d'Espagne, le joueur du FC Barcelone n'a pourtant pas remporté le trophée phare des compétitions de club, la Ligue des Champions. Chez les femmes, c'est l'américaine Megan Rapinoe, championne du monde, qui s'adjuge le trophée. À noter également la première édition du prix Yashin, honorant le meilleur gardien de la saison. C'est là encore un joueur de Liverpool, vainqueur de la Ligue des Champions, Alisson Becker, qui est récompensé. Sadio Mané, auteur d'une saison flamboyante, échoue à la 4e place. Kylian Mbappé, premier français, et lui 6e. Adia mifandray amin'izay vaovao ny baolina kitra iraisam-pirenena izay ihany koa no fanontaniana izay napetraka ao anatin'ny oianao aranao ao anatin'ny tapany faharoa ihany koa nefa ny vaovao hafakely. Andeha hiato isika miverina eto rehefa avy eo.